Miarabantsika rehetra amin'izao hariva ny alatsinainy fa 8 ny volana May 2024 izao. Tena diversion goavana de goavana ataon'ny 8 centimetatra Rajoelina zany mba hamerezan-dia antsika, mba tsy harahantsika hanaova mangingina fanarahana varotra maizina ireo ilzeparsitsika any Paris amin'ny volana Jiona. Zay aloha ny fikasany. Macron namea mibaiko fa any tsy maintsy atao ny fandiniana momba ny famerenana ireo nosy zany. Zay ny mody resaka famerenana fa resaka zavatra hafa io. Ka apetraka eo iny fa mbola iverenako amin'ny antsipiriny fa lasa zay le diversion be goavana ity resaka base tuliary ity, zay lasa resaka affaire d'etat, zany hoe resaka raharaha goavana teraka krizy eto amin'ny firenena. Teny izay mihitsy ny tokony andraisantsika azy, affaire d'etat, zany hoe affaire ny vahoaka malagasy io base tuliary io, satria mendrika no arovantsika amin'ny herintsika rehetra hatramin'ny farany io base tuliary, ary io no midika na mbola tompon'ny tanitsika isika na tsy tompon'ny tanitsika intsony, satria ny hafa no anjakazaka eto amin'ny tanitsika ekentsika anapotika sy animba ny tanitsika ary amono antsika. Ka sarobidy loatra ny faritra misy an'io base tuliary io, zay valan-javaboary arovana aire protégé, zavatra tokana tany zany, zavatra tsy misy hoe naiza naiza misy ohatran'io, tsy misy manana ny baobab ananantsika na tany aiza na tany aiza. Zany hoe patrimoine mondial io, raha misy ny atao hoe 7 merveilles du monde, zany hoe zavatra tsara tarehy mampitolagaga indrindra eto ambony tany, azo lazaina fa 8e merveille du monde ny faritra io misy an'io ala mike io, zay misy sary vitsivitsy moa na vao natokako ato raha antsika mijery vetivety. Zao ny baobaba tsy fahita n'aiza n'aiza any amin'io faritra io ala mike tedavana anaovana an'io fitrandrana io, tsy tadiavina moa zany fa efa atao le izy. Ohatr'izao toy ny faritra ireny ala be rehetrarehetra reny zay mifandray aty amin'ny ranomasina zany any amin'ny morontsiraka, zany hoe ny fahasimbana avy aty amin'ity ala atao amin'ny fitrandrahana ato amin'ity ala ity zany de misy vokany, satria hoentin'ny rivotra sy ny rongorana reo pozina radioactif avy amin'le fitrandrahana makany amin'ny ranomasina mamono ny trondro zay fiveloman'ny vahoaka amin'iny faritra iny. Reto lay faritra zany manomboka any Morombe any avaratra de midina manaraka an'iny morontsiraka andrefana atsimbo andrefana rehetra iny hatrany Tuliary. Io hitantsika io misy azy eto ty amin'ity sary kelikely ity zany. Zao ny akantony ataontsika hoe alan-javaboary any amin'ny ala mike io, zay miantso ary tena manintona mpizahatany maro de maro. Ohatr'izao jereo ny akanton'ny tanitsika tediavan'ny vazaha naturalisé frantsay hopitehina am'izay vola kely tsisy fotony.
toy ny vahoaka mike zany ohatr'izao zay mivelona amin'ny fiotazana any an'ala, voankazo sy miremby tantely sy ny sisa any an'ala any. Tony zao karazana baobaba tsy fahita, zao ny vahoaka mike. Misy mandeha manarato ny sasany, zao karazam-biby tsy fahita any karazana sokona any an'ala any an'ala mike any. Tondray dia mpanao raokandro manana karakaran'ireny tapakazo sy ravina fitsaboana ara-drazana ireny. Sary nangonina moa izy io nindramina any amin'ny tamin'ny anina ka toy ny hoe mike mivadika moa le soratra azafady hoe le vahoaka ponina any an'ala ny atao mike any amintsika zany, fahafantarany vahiny azy. Ohatr'izao ny vahoaka mike, toy zao vehivavy mike, tony no biby any anatin'ireny le faritra arovan'ireny misy gidro, tony ny fosa tsy fahita n'aiza n'aiza eran-tany io afa-tsy any amintsika. Tony zany anisan'ny noringana ho simba amin'io resaka fitrandrahana io, toy ny vahoaka andeha hiaza ka hiverina amin'ny resaka publication itsika. Zany hoe amin'ny mahafaritra rovana any toerana zay misy an'ireo vahoaka mike ireo, zay alan-javaboary na aire protégé zany hoe tena arovana ohatry ny anak'Andriamaso ny tena izy, satria tsy tokony ho azo kitikitihana, zany hoe zavatra tena tsy azo ivalozana zany zay fiarovana zay. Interdit, mbola interdit lavitra, tsy azo ale, tsy azo kitihana, tsy azo potehina, mihoatra amin'ny 413 mai zay iarovany mafy de mafy io. Tsisy fotony io raha mihoatra amin'ny ala mike. Eo amin'ny fahafahana fa ty ndray zavatr'afy ty, zany hoe zavatra resaka tena maha Madagasikara amin'ny Madagasikara, zany hoe zavaboary zany. Ka amin'ny mahazavatra sarobidy, zany hoe tsy takabidy, mbola lafolavitra noho ny vato diamondra, tsy azo atakalo volo zany, mbola lafo noho ny terarara tedavy no trandrahana alaina ao anatin'io, zany hoe sarobidy lavitra no io tany Mamodoza tadiavina atao fitrandrahana ao amin'ny ala mike io. Vahoaka mike zay azo lazaina fa tandindomindoza en voie de disparition, zany hoe anjavona rapotehina ny faritra fonenany, de io ala zay tadiavin'ny valo santimetatra ho potehana io. Tsy amidy vola io na ohatrinona na ohatrinona, satria na milmiliara de dollars isan-taona ara ny nofan'io, tsy hitovy lenta, tsy hitovy vidy amin'izany hoe ponina vahoaka ao anatin'izany sy ilay ala aire protégé tokana tany, tsy misy na aiza na aiza, zavatra tsy voavidy vola zany. Zany terarara zany misy daholo eran'ny tany tontolo, manana daholo na Chine, na Frantsa ara milaza manana, Rosia manana be de be, fa ny ala mike, ny alana baobaba nasehoko teo, harena tokana tany, tsy misy afa-tsy any amintsika. Misy manana fa tsy tsika ny manana ny zavatra tsy ananany rehetrarehetra. Ka eo indrindra dia tsy fantatry rajoelona zay tsy malagasy intsony ary tsy miraraha ny mahasarobidy sy ny hakanton'ny Madagasikara.
ka io kitriny anaovany barofo ho amidy ampanofaina amin'ny vahiny io. Tsy rarahany satria amin'izay tsy mahagasy azy zay mahamalagasy azy zay intsony dia na zava-tso tsara ohatrany inona ara de io amidiny ataony ohatrany zavatra tsisy fotony ho atakalony vola tsy misy dikany zay tsy ho hita amin'ny malagasy kory na ny fofony ary ohatran'ireo zavatra rehetra efa nitrandrahany sy nataony ankeriny nangalariny hatramin'izay 2024 nanjakazakany eto amin'ny tanin'ny malagasy izay. Fivarotana tanin-drazana amin'ny vola tsisy varany hono nataoko teneniko teo. Ka ohatra amin'izany zao ny resaka QMM, efa zavatra efa inona ny vokatr'le QMM hatramin'izao aloha tsisy inona Madagasikara vao me mahantra andro aman'alina ny vahoaka fa diranovana ka gravy ary tena efa tafahoatra ny jadona ny didiko felehibe sy ny tikany tsy tikanino ataony amintsika malagasy. Zany hoe rehefa izy no mivarotra na mampanofa de tsy fady ny fivarotana sy ny fampanofana ny tanin'ny malagasy. Zany ny iray irany tamin'ny taona 2024 nanenjehany fitondrana tamin'izany ka nisy ny resaka tadidiny rehetra ny resaka afera Daewoo zay fikasan'ny fitondrana Ravalomanana ampanofa tany amin'ny faritra Atsinanana iny tamin'ny Koreana anaovana agro-industriel, zany hoe resaka fambolena zany ara mbola fambolena resaka tsy hoe hisy fanombana na fitrandrahana zavatra anapozina na hamono vahoaka fa ity de efa tapitra nanazava ny manam-pahaizana rehetra fa be zay nandalo teo zay fa ty base tuliary ity zay fitrandrahana tery rara antsoina hoe monazite io dia zavatra milevina any ambanin'ny tany somatsara any, zay ny nanaovan'ny natiora azy. Poziny izy fa rehefa mipetraka mipirina any ambanin'ny tany any izy dia tsy misy atahorana fa amin'le resaka hoe fitrandrahana ho atao dia mila fanagoahana lalina de lalina ny tany any ambany any angalana azy, mila korofonina ny tany zany ka rehefa tsika fonina ohatran'izay lay tany angalana ny monazite io dia mamoaka ireo pozina, ireo métaux rara moa zany ny filazana zany, métaux lourds, misy uranium, misy thorium, misy plomb, misy gazy, misy entona zany antsoina hoe radon. Rehefa tsika foniny zany lay tany ho alaina ho anaovana an'le fitrandrahana de mivoaka daholo ireo entin'ny rivotra, entin'ny rano, entin'ny orana mandoto ny rano fisotro, rano madio any ambanin'ny tany ary sarian'ny orana makany amin'ny ranomasina de mamono ny trondro. Zany hoe le tontolo iainana ray manontolo, le ekosistema ray manontolo no potika.
satria mianaka amin'ny alalan'ny rivotra iainana dia miteraka aretina, reo zavatra radioactif reo, zavatra grave zany mahatonga aretina faran'izay sarotra de ny cancer zany, cancer any amin'ny tratra sy ny cancer isan-karazany, mahatonga ny olona ho momba, mahatonga ny olona hiteraka sampona, ary mandraingiraingy am'izany koa ireo biby ao anatin'io alan-javaboary io, ary mazava ho azy ireo zava-maniry, ireo baobab sy ireo hazo hafa sy biby hafa karazana zay tsy fahita n'aiza n'aiza ao amin'io alan-javaboarintsika io. Ka efa tafahoatra lavitra no ny resaka ty resaka base tuliarity de io zay nanonganana fitondrana ka tena zontsika ary adidy tokony ataontsika rehetra ny fanonganana ny fitondrana mpamono vahoaka io, mpivarotra tanindrazana io, ary mpanao didiky felehibe, satria izy mivarotra, izy manao tsisy resaka na de zavatra animba ny tontolo iainana sy amono ny vahoaka malagasy aza. Ka toto tsy misy fa ny atao no miverina no fitenenana, ary valy fingika fingaka. Asakasakitsika zay mbola tsy manana tontolo mivokona manoloana an'izao zavatra efa tena famonoana ny firenena malagasy, fivarotana amin'ny firenena malagasy zao. Rehefa tsy metsika am'izao tsika dia veloma lava ny amintsika, satria tsy vitan'iny ihany ny mystera rara fa ho tsika fonony daholo ny tany tontolo rehetra atsimoka hatrany avaratra, hatrany andrefana, hatrany atsinanana, any ambanja zao efa misy, any amin'ny toeran-kafa mbola maro be, satria manana an'ireo tera rara reo be de be Madagasikara. Ary ny zava-doza, ny fangalanana ny extraction an'ireo uranium sy thorium rehetrarehetra sy anao anatin'io resaka monazite io, le trandrahana io, dia mbola manapozina lavitra noho ny fangalanan'le tany mivaingana, zany hoe le tany akora natioraly ingaina avy any ambanin'ny tany loarana an'iny. Ary io mbola ho ataony eto amintsika koa io, satria io ny tena azahoany vola be, satria tsy misy firenena anaiky anao an'io. Ny firenena nanao an'io 40 taona 50 taona teoriana, araky ny fanazavan'ny manampahaizana zay misy video mandeha be de be any amin'ny resaka tambazotra rehetrarehetra any a, mbola tsy voadio ary mbola tsy afaka ny pozina ny radioactivité hoentin'io resaka terrare io. Tany Frantsa noho ny fanaovana an'izay extraction tany amin'ny tany zay dia mbola maloto, mbola pollué, na miporo any Bayonne na any aninona moa izy ty nazavain'le manampahaizana teo. Nefa ndareo zany manao zay vitany rehetra manadio an'le toerana nanaovana an'le extraction, zany hoe fangalana an'ireo zavatra pozin'ireo ao anatin'le terre rare reo, ao anatin'le monazite. Ary sika tsy hanao an'izany naoviana. Ny toerana nisy an'ireny resaka rehetrarehetra reny, zay nitrandrahana reny zany araka amin'ny filazanareo, dia potika fahafatesana sy fahampitehana ny efarany. Le firenena nitrandraka no nahazo ny tombony fa natombony tanteraka reo tany nangalany sy nitrandrahany nangalana an'le tera rara, ohatrin'io anjoatsika io. Ka misaotra erapo eratsaina ary mampahery ny kolonely Fanapera zay nijoro hatramin'ny farany, be ny nanodikodina ny resaka nataony
satria fantany tsara fa nasaina nijoro ankeriny izy nandeha nanatrika an'iny resaka iny, fa mbola naveriny hoe izay mpanohitra atao manohitra ny base tuléar io tsy mora manohitra olona tsy valara sy tsy vanina ohatran'io hoe fasafasa ohatran'ireny, satria fiaraha malala ireo mafia reo, fa tsy nampivarahotsa anazy zay mamaramila azy mijoro amin'ny teniny nataony sy mitana ny teniny meny de ny fiarovana ny vahoaka, fiarovana ny alana mike ary ny fiarovana ny faritry Toliara, fiarovana ireo toerana fiveloman'ny vahoaka any ary tany toerana saripady filevenana ho an-drareo koa, ka dia isaorana azy zany ohatra tena ohatra tsara, ohatra akaiky tokony ho raisitsika malagasy ary ho arahantsika ny fijoroany fanoherany tsy fanekena ohatran'ireny, satria rehefa zavatra mono dia tsy tokony salasala isika ary tsy tokony salasala koa tsika manongana an'ireo, satria raha tsy miongana teo Rajoelina io tsy hisy raha vaniny zany io, fa itoy andro manalina ny loza manjo an'ity firenentsika ity, ka fitrandrahana sady tsy hitondra soa ho an'ny tanitsika, tsy hitondra soa ho an'ny mponina ary animba ny fonenana sy ny alan-java-boary ary indrindra animba hatrany amin'ny taranaka ho avy, satria afaka lafo de lafo ny fandiovana ny resaka pollution na ireo pozina radioactifa ateraka eo fitrandrahana io, ka tsy mahaleo velively ny fahavoazana ny reparation zay fanadiovan'izay, vola tsy misy fotony tsy misy dikany raha zay resaka million zany na ilaza million na miliara ianao tsy misy fotony zany, satria vokatra io dia andositra tsy hisy tsony ny mpizahatany amin'iny faritra iny, satria matahotra an'izay resaka pozina radioactivité zay ny olona, na ny sakafo hoanina mampatahotra azy, na ny rivotra iainana mampatahotra azy, na ny zavaboary hotsidihiny mampatahotra azy, tsy lazaina intsony ireo biby sy zavamaniry zay tokana tany ho potika sy ringana amin'izany resaka radioactivité zany, ka tokony apetraka ilamany ny tany, avelao ny malagasy iaina milamina amin'ny taniny, aza tsika fonina ohatr'izao ny zavatra potehina ohatr'izao ny toeram-ponenana sy toeram-piainan'ny vahoaka, fa miangavy ianao hiala moramora ringa Rajoelina, andeha mandeha tsy misy ilainanao Madagasikara, ndany ianao mandeha any am'izay tamin'ny mahafaty anao any, fa aza ny olona novonoinao amin'ny tsy misy antony, am'izay vola tsy misy antony zay tsy ho hita akory zay farany, ka ry vahoaka malagasy manontolo, satria tsy vitan'ny Toliara rery io, tsy vitan'ny faritra iny faritra atsimo andrefan'iny fotsiny io, fa raha Madagasikara ray manontolo, vonjeo ny tanitsika, vonjeo reo havana any atsimo andrefan'ireo, tokony miray ina itsika menakavy, satria rehefa avy manao an'io izy de andeha indraiky io izy ho any avaratra, andeha indray izy ho any Atsinanana, de andraiky io izy ho any andrefana any ambony any,
ka mila vonjena, mila pina ny vahoaka mike, mila rovantsika fatratra koa reo alan-javaboaritsika zay tsy takabidy, tsisy zavatra vola azo atakalo zany na inona na inona, zay moa no lazainy hoe matory fotsiny eo fa tokony hotrandrahana. Resaka fotoany zany tsy misy antony amin'ny zavatra sarobidy ohatran'ireny. Zavatra rehefa tsy misy, tsy fahita n'aiza n'aiza de vao hoe miakatra ny vidiny, ary tonga ny olona na hitsidika an'iny fotsiny ara de efa vola tsy tokony tsoforoana ho antsika, na ireo biby zany na ireny toeran'ireny. Ka raha tsy mihetsika isika de ho faty tanteraka ireo toerana zay misy an'ireny fatina teraran-doza manerana ny nosy ireny. Ka ala hoe ry malagasy, adaboy rajoelina, mila adaboky tsika an'io, roahantsika an'io, alantsika teo amin'ny fomba rehetra, amin'ny heritsika rehetra, ary rehefa mamono io de afaka tsika aiaro ny tenatsika, fa tsy izy rery ny manana ny basy zany vahoaka zany, ny vahoaka ny tafika, ny vahoaka milanja basy no atao hoe tafika, ny vahoaka mitabe miray ina, akanga maro tsy vakinam-bo, zany natao hoe tafika. Ka tokony isaina daholo sika malagasy rehetra fa tsy olona zay efa tsy malagasy intsony, nanary nanao tsinitsinina maha malagasy azy ny vadika ho frantsay, mitovy amin'ny mpanjanatany, zay mbola vao tsy ela ny tonga nitsidika nanotrinazy farany teo Macron zany, ary reo de efa niketrika zay Macron de efa namoaka ny resaka an'izay resaka terarara zay, mbola ho petahany daholo reo terararantsika rehetra eto amin'ny firenena malagasy zay, satria efa voaroka any amin'ny toerana maro zay misy an'ireny harena reny koa izy. Ka mitongava saina ry malagasy ary mijoroa arovo ny tanitsika fa io ny antsika, na inkidona na inkiatra, tsy anaiky ny basy toliaranao vinanoviana isika mahereza daholo, fa ho mafy tsy ho mora ny tolona, ho avy ny andro sarotra, satria rehefa tena toeriny io dia tsy maintsy efa fitsipahany, efa miala ainy, efa mitsipaka amin'ny miala ainy zao ataon'izao, fa tsy ampafiry ny efa nanao an'izay niseho mafy teo io, fa tsy maintsy miala eo, fa maherezitsika matokisa hakintsika amin'Andriamanitra sy ny razana ny fitahinan'ny tanitsika. Masy ny Madagasikara.